Hi everybody, this is Mr. T, the president of Power English Club. For those who don't know me yet, T stands for Siwarana. Salamat daw, Mr. T, president ni Power English Club. Maniry ni afeng tena English ve, misy antony matoa te hianatra anglais. Ilainao amin'ny asa ve zany? Asa isan-karazany. Ny Power English Club dia manotra vahaolana azo antoka ho anao. Anglais ho an'ny ankizikely, anglais ho an'ny tanora, anglais ho an'ny olon-dehibe. Misy ihany koa anglais ho an'ny entreprise, misy cours particulier. Antsoina manokana ireo tanora maniry hiasa amin'ny bateau de croisière. Afaka manampy anareo izahay, afaka mifacilité na amin'ny lafiny linguistique anglais na koa eo amin'ny lafiny technique. Misy formation spéciale ho an'ireo marin, iarahana amin'ny formateur international, ary misy ihany koa stage mandritra ny 2 semaines ao amin'ny hôtel 4 étoiles eto an-toerana. Marina fa mpampianatra azo antoka no mandray anao ato amin'ny Power English Club. Ny mampiavaka ny Power English Club dia ny fisian'ireo mpampianatra izay sangany indrindra eto Madagasikara. Misy ihany koa fiara-miasa amin'ny mpampianatra avy any États-Unis. Tsy adino koa ny méthode spéciale zay ampiasain'ny Power English Club dia ny méthode d'enseignement moderne. Zahay ireny ihany aloha no mampiasa azy hatreto. Raha ohatra ka liana amin'izay fianarana anglais zay nareo na koa maniry hiasa amin'ny bateau de croisière, aza misalasala manantona ny Power English Club ato amin'ny GRG Hotel ampitany FJKM Betela. Na koa antsoy ny laharana 034 04 647 04. Misaotra anareo manaraka hatramin'ny farany. Velona.